Tamin'ny firy zao nareo tonga teto? Tamin'ny 2 sasany nahatongavanay maraina zany a. Zay zany aloha no tena le hoe hijery baolina, tena baolina no tena tiana hijerevana, dia mba hoe raha mahatonga maraina ianao dia mba mahazo toerana tsara. Avy eny Fianarivony Lakamisy zay, fa tamin'ny 3:30 teo zay ny tonga teo. Ohatrany tsy mino zay, fa raha ny tena sitraka dia hijery mihitsy. Tamin'ny 4 sasany maly ariva zay ve natory an-dalana zay zao hijery baolina ny tena tanjonay, fa naina zany hoe tsy any zany dia efa miandry billet fotsiny. Hijery an'i Carolus aty Madagasikara. Tamin'ny 2 maraina izay ahilahatsa be amin'le gratuit. Tonga aty ihany zareo fa tsy mampaninona anay raha ohatra hoe tsisy le, satria zay fanatika be an'le Barea dia tsy de mampaninona anay. Le anohana ny ekipa-pirenena mihitsy no tena tianay. Manamafy koa zahay fa tena nanao taratasy fangatahana ahafahana mi-couplé ny inauguration sy ny match izay hihaonantsika amin'ny Barea amin'ny Bénin amin'ny 2 septembre. Mino aho fa tena feno daholo izay fepetra izay, ka dia manantena antsika izany mba hahazo gain de cause any amin'ny instance ny football, izany hoe ny CAF sy ny FIFA. Raha ny sitrapontsika dia hanatrika an'io match io ny vahoaka malagasy rehetra, ary izay moa no efa niadivana hatramin'ny voalohany, ka dia amin'izao fotoana izao izany araka ny tenenin'Andriamatoa Minisitra teo dia misy ny fifampiresahana avo lenta amin'izao fotoana izao, izay efa natomboka hatramin'ny omaly alina ka hatramin'izao ora izao, fa na dia izany aza dia noho ny fanajana an'ireo vahoaka izay efa nilahatra tao ivelany tao, satria efa nisy ireo serasera izay efa natombontsika, dia tsy maintsy notohizana ihany ny fizarana ny tapakila ho an'ny fitokanana an'ny fanokanana an'ny kianja Barea. Ary miandry isika am-pitoniana. Enga anie hamono izany, afaka hahazo valinteny isika amin'ny andro vitsivitsy eo, ahafahantsika mandamina ary mandrafitra indray ny filaminana, ny fizarana manaraka an'ireo tapakila sy ny mety ho jerena ihany koa izany raha toa ka ilaina izany ny hanovana ny datin'ny fanokanana. Décision an'ny FIFA sy ny CAF dia hoentintsika hijerevana fety ilay billet. 991 066 ny hitako. Efa tena faly zany, nefa moa le izy hoe tsy jerena indray le resaka hoe baolina amin'ny Barea aty a, dia somary ohatran'ny diso fanantenana kely ihany zany ny tena. Raha tsy afaka ho jerena mihitsy indray le baolina dia za moa efa nandany fotoana taty, dia tsy maintsy hijery an'le fanokafana ny le fitokanana ny Mahamasina ihany aho. Ah, faly ka, faly be ho nahazo aty. Tokony tamin'ny 2 maraina. Opération d'étranger. Olo Barea mihitsy aloha no tena ho jerevako aty, fa raha le fety ohatra tsy de mahaliana, rehefa tsy afaka jerena zany le Barea dia mety hijanona hijery any an-trano. Faly ka, fa le izy efa programme mihitsy ny aka le izy. Ah, le baolina aloha no tena nieritreretinay, fa rehefa tsy afaka ve moa azo atao ahoana? Ie, le fety dia le afomanga. Fa zay manana ankizy dia tsy maintsy mampitondra ankizy ko.